Betsaka ny tsy mahalala inona marina ary no antsointsika hoe handling na ny fikirakarana ny fiaramanidina. Hoentina amintsika ato anatin'ity fanazavana manaraka ity ny momba izany. Ny atao hoe fikirakarana dia izao e, tsotra be ilay izy, raha ohatra ianao hiainga eo Ivato ein, mandray anao eo amin'ny banque d'enregistrement eo ny manao enregistrement dia efa eo izany ny fanombohana eo, dia mandray ny bagage-nao, mi-enregistrer ny bagage-nao an, dia mi-charger ny bagage any amin'ny soute, any amin'izay fikirakirana mandefa an'ireny any amin'ny chariot zany an, dia mitsinjarazara ao anatin'ny roapilany hoe aiza no asiana an'ity, aiza no asiana an'ity an, dia mandefa an'iny any. Manarak'izay an, ny passager indray an, dia ilay fikirakarana fikarakarana ny passager zany an, manomboka amin'ny enregistrement mandra-pahatongany any anaty roapilany, izany hoe na ny resaka tohatra na ny resaka eny e, resaka tohatra moa zany an, idirany eo, dia avy eo koa Le chargement le bagage any anaty roplanina ireo, le mampiasa an'le le fiantsoana moa zany hoe loader na hoe chargeur ny roplanina. Rehefa tonga indray ny roplanina de ohatr'izay ihany koa, mi-debarquer ny passager, mi-debarquer ny bagage an, de mandefa an'ireny any amin'ny livraison bagage an, de ny passager moa zany mivoaka aty amin'ny fivoahan'ny passager.